Atolotry ny Radio Don Bosco anareo anio, Hikan-jazavavy. Nosoratan-dRandrianavony Arsène ary notontosain'i Aricom Sarandria. Ireto avy no hamelona ny tantara. Régis no Randria, Vololona no Ravololona, Voangy no Vatosoa, Aricom Sarandria no Rakoto, Anjariliva no Raholy, Mahefa no Claude. Nandray feo Jean Jacques Randrianarivony. Voaray mpampianatra ahy ihany aho lahy. Misaotra an'Andriamanitra aloha e! Faly tokoa aho ankehitriny na dia saiky narary fo mihitsy aza noho ny fitaka be vava nataon'ilay be rajilamboto iny an! Izany raha misy fetrana anao na dia mba kely akory aza, za hono no mba miferafara amin'izay mariaziny. Izany ve tsy fandatsana miaro famendrofendroana fotsiny e! Mandehana faty ihany, lehilahy tsy vanona, mpamitaka, mpivadika. Mifankahita kely moa tsika ko. Tsy vato tsontsony koa no hitambitamby amin'izay lehilahy toy ireny e. Nahoana aho mety ho ambakain'izay jilamboto tsy manahazon-damosina sy mpivady be lany ohatran'ireny koa e? Aiza ny tokony mena sy ny vavany lokalokan'i doria izao? Izany ve no mba lehilahy? Fandrony koa izao, efa nifitahan'ilay ndrema firinga mihevitra tsy vanona iny koa. Tiako ianao e, tiako ianao anefa aiza akory izao? Tsy maintsy mbola hihaona koa tsika ary tsy maintsy tsara lavitra noho nareo ry be rajilamboto sy ndrema firinga-mihevitra no vadiko a! Zaho izay toa izao ve koa ve no ampifilafilain'izay lehilahy tsy ahao tsy ahoana e! Sanatria izany! Voafitaka indroa aho izao fa fanintelony kosa! Nofy ihany izany! Lasa izay ny lolompaty fa ny lolomboasary amin'izay no tsy maintsy an-dry ry vatosoa professeur a! Afaka mifaninana tsara amin'ireny koa ny Claude e! Ary manomboka izao kosa dia efa lolom-boasariko amin'izay ianao ry Claude. Ha! Hay ve ndry efa ato e? Mama, mama, voaray ange ahy e! Ity ny taratasy fandraisana hiasa nalaiko tany amin'ny ministera ankeo. Marina ve retsy? Ndry, mama ve ahoana e? Voafatotra tamin'ny fanekena asa mandritry ny roa taona ange ahy e! Avy eo dia mahazo mangataka ho mpiasa mpampianatra raikitra amin'izay. Kiala ratsy ity. Ndry. Lasa mpampianatra ihany ndriko izany e! Hum. Ka aiza ary zato izy hono no hiasa? Koa aiza indray moa fa tsy ho eto Arivonimamo e! Za kosa aloha raha lavitra hum! Tsy mba ho afaka ho any aho ka! Satria vehivavy aho! Jereo anefa tamin'ny fanoela nanao miaramila ka! Nandeha tsy voizina ery izato mamako namangy azy tany! Sa ve ny zanaka lahy tsy maintsy indraindraina hatrany? Ndry ve aloha hiasa eto Arivonimamo tokoa e! Mba sambatra aho mantsy raha teny izany tokoa. Marina raha tsy eto Arivonimamo ary mama. Marina ve? Maninona raha tsy mandainga e? Tsia, mama koa. Kiala ratsy ity tsy manao afa-tsy ny manadala ahy. Mama koa, za ve mba oviana no nanadala an'i mama e? Jereo tsara, tsy Arivonimamo io izao. Eh, tsara vita ny ndriko. Za hiafitsiko ndriko sisa no tsy fantatra. Ko vitan'ny olona sahala amiko ve ry mama tsy mba tiako ho vita koa? Efa nandaniako ny ron-dohako io ka tsy maintsy vitako e. Dia mpampianatra ndry izany izao? Hum, mpampianatra tokoa aho izao ry mama, mpampianatra filôzôfia. Dray reto izany hafaliako. Mpampianatra ny zanako. Ary amin'izay indray Eto Arivonimamo ihany. Zany ry mama ny vary amin-dronono tondraha tantely a! Tafaray samy soa. Izay ho toetry ny mpianatra sisa no andrasana e. Ary hono hoa retsy, iza moa izao no tale ao? Ny talendrik'ala fara ihany k'izy indray e. Mbola ao ihany ange ilay ramatoa tsara fanahy be iny e. Tadidinao moa ilay isika telo mianaka tao aminy? Ie. Nananatra mafy an'i Kala Fara ery izy tamin'iny. Reny ka vehivavy tena mendriky ny maha tale azy an. Tena mandroso mihitsy io sekolinay io izao. Papa! Papa! Voaray mpampianatra ange aho e! Oh, ka inona izany fa tsy dia tena tsara e! Arahabaina aloha fa tafita soa. Ela niandrasana izany izao ka tonga ny vahiny a! Ela nanirin-jaza ka tera-dahy. Io indray kosa ny anareo lehilahy e! Maninona ary raha mba tera-bavy? Ka izany kosa ange ny fitenin'ny Ntaolo e! Ny anareo ny lehilahy foana no indraindrainareo. Tsy lasa kosa ity fanjakan-dehilahy ity ka! Mahagaga fa toa mitongilana any amin'ny lehilahy foana ny fiainana. Mba hanao lehilahy mihitsy aho raha izao foana no mitoka. Ianao koa ry Vatosoa dia efa manano sarotra ny fiainanao ery. Tsy maninona iny na lahy na vavy rehefa tonga e. Ifaliana daholo izany. Marina mihitsy ny tenin-dreninao e. Ka aiza kosa ary zato zanako no voatendry hampianatra e. Any lavitra be. Injay ary ny anao Ravololona. Za aloha dia tsy mba ho tonga any ko. Samy tsy ho tonga any daholo nareo e, tsy maninona. Za koa anie tsy mila aterina e. Ny kilasy mandry madinika no aterina izao. Mandeha irery koa vatosoa n'aiza n'aiza iasana e. Za ve, za koa anie olona vehivavy mahavita azy e. Ndry koa retsy dia maka loza indray ndry eo ery. Eto ihany re izy rangahy no hampianatra ô. Eto, eto Arivomamy ve? Eto Arivomamy tokoa ry papa. Tsara vintana eh? Tsara vintana tokoa ko. Tafita ihany kala vatosoa Ravololona. Tonga mpampianatra ihany ny zanako. Efa ela tokoa ange izay e. 27 taona moa ndry izao? Efa 28 mahery aho izao ry mama. Angaha tsy efa antitra? Zany ve retsy dia antitra? Efa antitra ko. Jereo anefa efa manambady sy miteraka daholo ange ilay ankizy niara-nihira tamiko ireny e. Ry Louis zanak'i Ingahy Raperatsevaratra izao ary efa telo ny zanany. Iny kosa ange retsy tsy nianatra tahaka an-dry e. Sady inona koa moa no mahadodona amin'izany e. Ee. Miandry fotoana daholo ny zavatra rehetra. Za kosa aloha tsy mba hiandry lava eo ko. Eny e, izany aloha eo ihany fa ity asa vaovao ity izao no tsara atrehana ko. Izany tokoa anaka ka dia mpampianatra ianao izany izao? Tena mpampianatra tokoa izy izao rangaha. Fa amin'ny firy moa izao e? Hay vao amin'ny folo, haa. Ndeha ho any amin'ny lycée aloha aho ka. Arakaraky ny fotoana koa anie hono no andraisako ny karama e, arakaraky ny fotoana iasako ihany koa no andraisako ny karama fa aleo aloha za handeha ka. Ndana ary vonjeo haingana aloha e. Ndeha ary amako. Nitahian'Andriamanitra ka mba nahazo asa ihany ity kala vatosoa rangahy. Ka inona indray no hahory azy f'efa any am-paosy ny diplaoma ramatoa ity a? Tianao. Fa firifiry moa izao no manana diplaoma fa tsy misy mpanontany? Ny azy kosa angamba anie raha ny fahalalako azy aloha dia tsy dia ho betsaka ny olona manana ohatran'ny an'azy ireny e. Fa inona tokoa moa ity diplaoma ananany teo rangahy? Fi... fi... filozafia moa izy teo? Ravololona, aiza koa no misy an'izany filozafia izany? Hitako. Manohatra indray noho ny olona tsy mba nandeha fianarana ity ianao ko manala baraka an-dry masera mpampianatra anao fahiny ianao izany ka. Ehe, inona tokoa moa izy teo retany? Efa nolazainy teo ihany ilay izy. Ay e! Filozofia Ravololona, Ie. mpampianatra filozofia izany ny zanakao. Fa hono tokoa ary Andria, Eh. vitsy angaha moa ny olona manana an'io diplaoma io e? Humm, vitsy ihany aloha raha mitaha amin'ny mari-pahaizana avy e. Mino aho fa izany no tena nandraisan'ny fanjakana azy haingana. Koa tsy izany ve no nilazako anao fa mba notahian'Andriamanitra ihany ny anao? Eh, rariny koa izy raha mba miasa amin'izay fa ny diplaoma ve efa mba ananana, ny taona efa mba misimisy ihany koa, efa 28 taona ve mbola hiantehitra amin'ny ray aman-dreny ihany? Dia heverinao ve Randria fa satrin-janakao no mitambezo lava aminao hatrany? Efa olon-dehibe anie izy iny ka mba manana izay maha-ory azy nefa ho aiza moa raha mbola tsy mikarama? Vehivavy rahateo izy noho izany mba te hanana izay fitafiana mifanaraka aminy nefa raha tsy eo ny vola, ny ratsan-tanana sisa no aholakolana. Tsy ho afaka daholo izany ady-tsaina mahazo anareo vehivavy izany Ravololona ô! Efa miasa izy izao. Efa ho afaka hiseho ho tena vehivavy araka ny antsoinao. Noho izany aza mitaitay ho mamenaka izato ianao ravako fa ho lamoka ihany. Tsy milaza akory izany fa ho afaka hanao izay tiany atao izy na dia efa vavy be toy ny omby aza. Misy fetra ihany ny zavatra rehetra Randria ô! Misy fetra ihany ny zavatra rehetra hoy ianao nefa ny ady ianao nefa ny ahy no atahorako. Maninona aho? Maninona aho no atahoranao Randria? Ka malemy amin-janaka izay anie ianao io indraindray e! Malemy amin-janaka? Za ve? Sao diso fijery ianao. Lazaiko anao Randria a, ary aoka ianao tsy ho diso fihevitra fa na dia 28 taona aza iny, raha misy tsy mety ataony, tsy milefitra eo anatrehan'iny aho. Dridridridridri, zato ianao Ravololona, zato ianao e! Hitako fa tahaky ny anao toy ilay mpitari-bato vilam-bava ange ianao e. Ratsy loatra ilay ohatra e. Fa nahoana aho no anao toy ilay mpitari-bato vilam-bava ok ty a? Marina kosa izany e. Tsy ianao akory no diso mampiady zanaka amin'ny fihetseham-po tafahoatra. Arorovana ery ny ankizy na dia hita izao aza fa diso. Fahadisoan'ankizy ange azo leferina e. Fa ny hadalam-behivavy lehibe toa an-dry Vatosoa kosa an! tsy azo hamaivanina kosa. Za mantsy mba gagako. Hiala kely iny izay mantsy re manao be be marenina izay rehefa misy zavatra mahasorena azy na tamin'izy ireny mbola tsy niasa ireny. Hay moa ianao mba nahatsikaritra an'izany koa? Efa herintaona teo eo izay. Raha zavatra tsy azoazon'ny eritreriny dia anaovany fihetsika sy teny tsy voahevitra mihitsy. Mahita amiko izy raha mbola manao an'izany amin'izao izy efa manana asa izao. Eo indrindra eo ange ilay mahatonga ahy hiteny hoe mpitari-bato vilam-bava ianao e. Ny teneninao eto hentitra dia hentitra ery fa rehefa eo anatrehan-janakao ianao dia alemy tahaka ny rambo manga. Sao kosa izato maso benao mifanipaka tahaka ny atsimo sy avaratra ny fijeriny ka tsy mahita ny tena izy Randria. Ndeha, ndeha ento any amin'ny dokotera mpandidy izato izy rahavako mba hataony iray zotra fa hahamarina kady anao. Aoka tsy Ravololona, ny toetra sy ny fihetsika eo andavanandro anie no mitory fa mpitari-bato vilam-bava izato ianao e. Dia mbola izay ihany no miverina amin'ny vavan'ilay gila sady mpahana tsy mahita izay ambany masoandro ity. Hein? Mpahana aho ve dia hahita an'izay vavanao vilana Ravololona? Njay ary. Njay misy vahiny. Raha tsy mpahana ianao, ampandrosoa izy e. Rehefa tsy hampandroso ny vilam-bava vilao aho. Sao dia alefanao mankany an'efitra fisasana ny vahiny amin'izato vava vilana fa tsy lasa any amin'ny efitra fandraisam-bahiny. Ah, ka. Lao ao. Mba lehilahy foana itony. Lehilahy tsy misy dikany. Manahoana ianareo tompoko? Manahoana ianao? Mandrosoa zato ianao anaka. Mandrosoa tokoa aty, mandrosoa fa aza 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 miafafy e. Misaotra tompoko. Eto ny seza. Ka inona izato atondianao? Toa hoe nisy zavatra nilalo vatosoa ahy hono araka ny hafatra napetrany tamin-jandriko. Ka tsy eo izy ko. Eh, lasa eny amin'ny lycée eny izy. Tsy aleo ve andrasana anaka fa efa ho avy ihany izy izay? Ah, aoka aloha aho tompoko handeha fa aoriana angamba miverina. Ka tsy ho ela intsony ange izy hoa fa mipetrapetraha aloha e. Efa ho avy mihitsy izy izay re. Mipetrapetraha fa aza menamenatra tahaka an'io re. Se koa lehilahy fa aza tsy azo kenatra se. Fa hono hoa, fa mba iza aloha dia izato tovolahy e? Ah, zanak'i Ingahy Rakoto Farihy Soamiranja tompoko. Ah. Iza moa ity Rakoto Farihy? Adinonao ve le rangahy le nividianantsika vary tamin'ny taona zary e? Marina, zay vao tsaroako. Ka fa fa aiza aloha izao le zokin'i se lehilahy matoa le mpampianatra iny e? Ay, any Antsiromandidy any izy tompoko. Ary se angaha tsy mba nanao mpampianatra tahaka azy? Ah, io indray dia samy manana ny vitany ko. Ny ahy zavatra hafa no saika ataoko nefa tsy nety afaka baka dia naleoko nijanona e. Dia tsy nanakatra ilay tanjona intsony ianao? Eh, sady hitako tamin'izay koa fa efa niantso dada sy neny ka dia naleoko nanampy azy ireo. Dia inona no ataon'i se izany izao? Eh, eh, dia amin'ny fambolena sy fiompiana sisa e. Ka toa tena mba mandeha tsara tokoa sa ange ny fiompiana omby vavy be ronono ao aminareo ao e? Mba misy firy izao ny ombinareo? Misy dimy izao tompoko. Dia manome ronono daholo ve izany anaka? Ny efatra ihany no manome fa ny iray efa lehibe ny zanany ka tsy terena intsony. Fa, fa maninona hoa se no miondrikondrika tahaka an'io e? Tsy metimety angaha sa? Ah, tsy maninona aho ka, fa i Vatosoa ity no mbola ela. Avelao aho handeha fa manaraka miverina e. Efa nahandro tahaka an'izay ihany ve ry se dia tazano am-baravarankely eo hoe ramatoa fa raha fa miverina izy izay mety efa ho tazana eny e. Raiso aloha jereko e. Ie, efa avy iny tokoa izy. Tsy lavitra intsony re anako. Saika saika handeha seko. Fa tapaka moa ilay resakitsika teo e, dia aiza ny varotanareo ronono? Any Antananarivo ka, efa misy mpandray mihitsy. Hay kosa! an'i Kalalila. Ko mba te hahita an'i Claude fotsiny aho ka. Mahasosotra e? Dia izay fotsiny ve? Indray? Tena mahasosotra tokoa ity ianao. Izany angaha fotsiny hoy ianao e? Zava-dehibe mihitsy ange izany ho anaso anao e. Dia efa ohatran'ny iny lery mantsy ny filazan'i Kalalila azy tamiko. Kivazivazy ihany re izany fa zava-dehibe tokoa no tiako ho fantatrao e. Inona izany vatosoa? Tafiditra mpampianatra ny ahy ry Claude e. Ahoana izao mba fihetseham-ponao? Tsara mihitsy izany ka, ary tena mahafaly. Tena faly? Tena faly tokoa. Mitovy tanana izany ny fontsika. Angambany fa fa aiza aloha izato vatosoa mpampianatra no voatendry e. Tsy mba mety ho voavinavinanao ve? Malalaka ange Madagasikara e. Ka sarotra ho ahy na minavina an'izany sa eto Arivomamo? Ndray, tena mahay maminany kosa ianao izany e. Marina ve? Eto Arivomamo? Eto Arivomamo tokoa e. Eto koa isika dia dia mifankahita foana e. Izany. Sa ahoana? Ka efa eo ihany hoa e. Ino ary Claude e? Ianao ve dia tena mbola tsy mikasa ny hanambady mihitsy e? Nahoana no mahatonga anao hanontany izany indray e? Manontany izany indray aho mantsy fa mbola tsy nahazo valiny mahafa-po taminao hatramin'izao e. Oh ry vatosoa a! Miditra lalina amin'ny fiainako ange ianao izany e! Miditra lalina amin'ny fiainanao tokoa aho ry Claude satria haka vady amin'izay aho fa efa tena azoko antoka ankehitriny ny asako. Ahoana hoe? Tsy azoko tsara ny tianao lazaina. Haka vady ianao? Toa taitra ianao? Inona mahataitra anao amin'izany e? Mba manana ny zoko haka vady koa ange aho e! Marina izany nefa. Nefa aza dia gaga ianao fa izay vitan'ny lehilahy mba vitako e! Misy tsy vitanao ry vatosoa a! Vitako avokoa ry Claude a! Nahoana ny lehilahy ihany no mankata-bady e? Taloha ny varavarana no andahany fa ankehitriny kosa efa antsavily. Miova daholo ny zavatra rehetra ankehitriny ry Claude a! Mizana ary ve ianao e? Hafa tokoa izany toe-tsainao izany. Tandremo anefa fa ny sainao no toy ny avotra. Tsotra loatra. Tsy mitondra nefa melo-doatra. Mipaoka izay tsy paohiny e! Indray? Efa nifakafakaina lalina tsara ange izany ry Claude e! Tsy mba ao amin'ny ankamaroan'ny olona ianao raha izany ry Vatosoa. Olona iray toa zato, toa arivo mihitsy e! Aiza kosa ve rangahy dia tsy mba omena zo mihitsy izahay vehivavy hifidy sy hangataka izay vady mba tianay. Claude a! Izany tokoa ange e! Mitady vady mihitsy ange za zao e! Vatosoa a! Fantatrao ve ny lanjan'ny teny lazainao e? Fantatro tsara ry Claude a! Aza mandinika toy izao koa ianao ka! Sao dia tsy salama ary ianao? Tsy maninona fa izao mihitsy no hitondra anao any amin'ny dokotera. Maninona? Hoentinao any amin'ny dokotera? Salama vatana aho ry Claude a! Salama saina ary salama fanahy tokoa. Ah, ary vatosoa, misy mahazo anao ity mihitsy ka. Na dia kely aza ry Claude a! Tsy mino izany ve ianao? Hafahafa loatra mantsy ity teny lazainao ka. Aiza nisy vehivavy hitady vady? Aza atao mahataitra anao fa manomboka izao dia hisy izany e. Eny ariko, efa nahita sa mbola eo an-dalam-pitadiavana? Efa nahita tokoa. Ka aiza izao izy izany? Tsy lavitra akory izy e. Aiza? Hitako eo aminao avokoa anie izany e. Na ny toetra, na ny endrika, na ny bika, ny toe-tsaina sy ny toe-panahy ananan'ilay tovolahy fidiko ho vadiko e. Fa midika inona izany teninao izany e? Milaza izany fa ianao ilay olon-tiako hiara-dia amiko ry Claude a! Eh, sambatra aho izany fa misy mpitia a! Tsy sambatra fotsiny fa tretrika mihitsy. Manan-jara samy tovolahy ka ahoana ny hevitrao? Ah, zava-tsarobidy loatra ity resahanao ka. Mba omeo fotoana kely aloha mba handinihako izany. Raoviana indray e! Tsy maika izany ry vatosoa a! Fa izay ihany ve no tadiavinao ahy e? Andray kosa ity Claude. Izany ve dia ihany? Zava-dehibe tokoa ange izany e! Ny hoavintsika mihitsy. Tsy izany ve ry Claude mamin'ny foko a? Mahatsikaiky ahy koa izato ianao ka. Ry lanitra ô, tsy mba mahafinaritra sy maha te ho tia fa mahatsikaiky. Tena mahatsikaiky hoa. Aiza kosa akia, mba ataovy hoe mahafinaritra be sa. Tsy mbola nandalo io vava koa nge hoe tsy mahafinaritra ianao e. Fa tsy niteny koa hoe mahafinaritra. Aza mihevitra ianao fa tsy ny vava miteny nge no tena izy. Amiko a! Ny fo mitepo no tena zavatra. Hay akia marina! Efa leo ny filozofia tany am-pianarana aho fa ataovy tsotra ny resaka e! Tia ahy ve ianao ah? Danadana tokoa ny foko an'ny namana mpiara-mihira tahaka anao. Ah? Claude kosa moa e! Ah, hay mbola ato nareo? Ah, andeha indrindra aho izao ka. Ah, veloma tokoa aloha ianao ry vatosoa. Mbola maika ange izahay e. Tsy mandroaka anao anie anaka e. F'inona hoa? Tsy mandroaka anao ange mama e. Eny e, tsy mandroaka akory izy fa izaho mbola misy alehako. Izay no izy fa veloma ianao re e. Veloma ianao ry mama vatosoa. Veloma vatosoa. Veloma ry Claude-ko e. Veloma tompoko, veloma daholo. Veloma ary ianao e. Fa hono hoa retsy. Ny? Inona foana hoa ny resaka ataon-dry amin'ny zanak'olona iny e? Izay alehako rehetra mantsy toa ahitako anareo mitakoritsiritsika foana. Inona no maha saro-piaro an'i mama amin'izany e? Tanora niara-nihira ve tsy hifampiresaka e? Io no mahavoa anareo tanora itony. Izay taloha lazaiko an-dry a! Tsy mba samy miresaka amina tovolahy toy izao ataon-dry izao. Ny anareo taloha kosa ange ry mama efa nilaozan'ny toetr'andro ny fisafisaina e! Hum, raha dinihako dia toa alahelo ny hatanoranareo efa navalon'ny taona mihitsy. Sady izao koa e, Ie. ny taloha sy ny ankehitriny ange ka tsy afaky ny hitovy intsony mihitsy e! Taloha ny olona vita ny salaka sy ny salovana fa ankehitriny kosa jerevo ireny, ny jeans sy ny tennis izao no tena filamatra ka inona ary ny maharatsy an'izany indray? Izay fitafiana tsy maninona fa ny toetra kosa toa latsaka ambany ianareo tanora. O ry mama, aza mitsara mba tsy ho tsaraina ka! Izahay koa ange mba manana ny hevitra momba ny fomba sy ny fomba fihetsika ary ny toe-tsainareo e! Dia izany no ireharehanareo fa efa manana ny fahaizana entinareo mitsikera sy manabaty anay ray aman-dreny nareo ankehitriny. Ianao ange izao manabaty anay hoe latsaka ambany ny toetranay e! Hum, ka tsy mahita ary ve ndry fa zava-misy izany izao e! Jereo ange ny ataonareo e! Ndry sy ny tovolahy iny no porofo hita maso. Tsy inona vita, tsy inona vita dia efa mifanadala ery. Ary ny tena mahagaga aza dia toa ndry indray izato izy no manamby lahy. Nefa dia tovovavy sahala amin-dry izao ve retsy no ho lany zara raha tsara fitondran-tena? Ahoana hoe? Izany e! Tadiavinao hiandry izay tovolahy tsy tiako akory hangataka ahy eo fotsiny aho izany e! Azafady kosa ry mama a! Ka tsy izany ve no anaovako an-dry hoe hafahafa saina e! Raha izany no hafahafa saina avelao aho hafa saina any e! Mba manomana ny hoaviko ve aho dia izany no lazainareo hoe hafahafa saina? Dia mihevitra mantsy ndry fa ho azon-dry ho baikoina amin'izay itiavan-dry azy ny hoavin-dry? Miezaka aho e! Inona koa nefa ny maharatsy an'izany e? Hum! Ty toe-tsain-dry mikaroka izay ho tovolahy ty indray no tena mahazendana ahy. Tena hikaroka aho ry mama a! Fa inona no tena mahazo an'i Kala Vatosoa ty e? Maninona e? Fa zazavavy inona re ty ry akaiky amin-dreneniko? Zazavavy mikaroka ny rariny sy ny hitsiny ry mama a! Zany ve ny rariny sy hitsiny e? Fa efa totoim-bintana ve tony e? Nahoana ny tovolahy no mitady vady ho azy ka za tovovavy no tsy azo mitady ho ahy e? Tsy miangatra kosa ve zany? Re lanitra ô! Nahoana re aho no niteraka zaza hafahafa toy itony e? Nahay niteraka ianao sady nahay nanabe fa aza miantso ny lanitra e! Nahay ianao an, fa raha tsy nahay tsy nahatafita toy izao. Profesora ange ny zanakao izao ry mama e! Saingy ny indro kely dia nahoana moa no lazaina fa hafahafa izy? Satria ve tsy manara-drenirano toy ny fanaony ny tovovavy tahaka azy? Hum! Taiza indry no nahita izay zazavavy mitady vady? Taiza? Teto arivon'ny mamiko aiza indray moa? Hay! Fa inona? Avia ianao Randria! Avia ianao aty! Fa milaza loza ity zanakao! Misy inona indray izao Ravololona? Asa! Inona izao ry Vatosoa? Avereno amin-draindriako ny tenin-dry teo. Ianao no te hitati-bolana amin'ny papaky no tsy lazainao. Fa inona ary ity ataonareo mianaka e? Inona ny fanilihanareo eo? Izay be tati-bolana anao kilaza azy e! Hum! Hitady vady ho azy hono ny zanakao vavy. Hum! An? Zany Inona hoe? tsara hoe e? Zany. Ahoana izany ry Vatosoa? Zany no izy e! Mazava ny teniko. Hitady vady ho azy hono ny zanakao. Zanakao vavy. Loza! Zao no izy an! Esory miaraka amin'ny vava ao an-tsainao izany eritreritra sy fihetsika mamoafady izany. Mamoafady ahoana koa e? Malagasy iza hatramin'izay fahagola-tany izay no nanao ohatr'izany? Fa mba inona loatra ny fiheveranareo lehilahy anay vehivavy no fehezinareo sy tsy avelanareo hitady sy hifidy izay mba vady tianay mihitsy izay e? Heveriny izay mba heverinay mba mety koa amin'izany dia tsy hitako mihitsy satria ve tsy nisy nanao tamin'ny andron'ny dadan'ny dadabenareo tany izany dia Tsy mety hatramin'izao koa, amin'izao taonjato efa faha-21 izao. Hum! Tsy adala akory ny ray aman-drenin'ny Fandimby ry Vatosoa a! Tandremo ny vava! Mananatra anao aho ry Vatosoa a! Amboary izato saina sy hevitrao izato. Ianareo no tery saina ka izaho no asainareo manamboatra saina e! Aoh! Zao lato dinin'ny ana-dray aman-dreny izato ianao ry Vatosoa amin'ny faniratsirana ataonao. Hum! Sao koa la andry aman-datsa sy io kekerin'ny nenina? Tsotra ny teniko e! Tsy hiandry izay lehilahy tsy hanatona ahy aho a! Fa tsy maintsy mitady izay mendrika sy tiako. Izay tovolahy izay koa anie no akondro niriako e! Voasary notadiaviko io ka na seran-dolo aza dia hohaniko ihany fa tiako. Loza ity re razana. Loza, akoho vavy manenina ianao Ravololona. Aiza ary no feno dadan'i Carmen androany? Mahasosotra mihitsy ka. Dada! Avia aloha dada e! Fa misy inona e? Aiza ny carnet an-dronono nataon'i dada? Tsy ao amin'ny nametrahanao azy ihany nga? Tsy ao e, raha ao ve hanontany ahy e? Ah, marina tokoa izany. Hay ry letsy e! Maty alika koa i dada ka. Ah, dia hamarino tsara an! Hum. Aoka aloha averiko kely sao misy diso ny fitambarany e. Hum, hum. Tsy misy diso ka. Tena marina io ka. Fa, ah, Zoe, Hum. ao nge letsy le tovovavy lahy. Tovovaviko ah, tovovaviko. Eny e, le kala mpampianatra ry letsy e. Ah. Andraso ange e. Ah, mandrosoa ianao fa ato izy e. Ao izy fa mandrosoa ianao. Dadako, hita fa mbola miasa ko. Ahoana ry Claude a? Leo vangiana mihitsy fa tsy mety mitsidika intsony mihitsy a. Tsy efa amam-bolana ve rangahy izay? Izany ve? Aiza kosa e? F'inona? Manao ahoana aloha ianao e? Manao ahoana? Sady izao hitanao salama tsara izao ary izato anao mba manao ahoana e? Salama vatana fa tsy mandreritreritra loatra e. Fa dia nahoana e? Noho ny fampijalianao kininina indray. Ampijaliako angaha? Ampijalianao tokoa ko ianao koa ohatry ny olona maninona. Nahoana ianao no mandositra ahy foana raha mba tonga mamangy anao aho e? Tsy mandositra anao aho e, fa ianao no tsy mahatratra ato an-trano mihitsy. F'inona kosa e? Tena mandositra mihitsy ianao. Mba omeo porofo ary hoe aho. Porofo hoe? Hum. Satria tsy mahita anao foana aho rehefa mitady anao. Tsy ampy izany porofo izany, sady tsy porofo rahateo izany. Ny vintana mampifanena antsika no tsy misy e. Aa! Ao ny vintana fa ny finiavana no nampantsirony e. Ehe, seho aho e. Aleo aloha hipetraka na dia tsy asain'ny tompon-trano mipetraka aza. Fa tsy haiko ity izao. Azafady ry Vatosoa. Mipetrapetraha eto aloha ianao e. Mipetraka tokoa moa izany ko. Tsy asaina aza mipetraka ko maika fa asaina indray ve? Eny ary ko. Inona izato vaovao nentinao ho an'i Claude aloha e? Angamba mety tsy hisy vaovao fa mba te hahita anao fotsiny e. Dia manahoana ary izato hafaliana mahita ahy e? Faly dia faly k'inona indray moa. Saingy tsy afa-manoatra ny laon'ny fo mangatsiaka e. Izany ve tsy diso e? Fo mitepo mafana tsara izao ka lazaina fa fo mangatsiaka. Eo ara hoe tsapaiko raha tena mba mitepo sy mafana tokoa izany izy. Avia e! Tsy hainao ve izany fitepony izany e? Atofy eto mihitsy ny sofinao, avia. Ao ara. Mitepo sa tsy mitepo? Toa mitepy ihany aloha e, saingy sao mba tsy ho ahy irery kosa ary. Azonao alaina fa mbola tsy lasan'ny olona. Azoko alaina ve sa mba atolotrao ahy e? Inona no tena marina? Fa aminao aloha e, maka ny tsara sa ny tolorana? Raha maka anie ka lazain'ny olona hoe mpaka fo e, loza! Noho izany, tsy aleo ve mba tolorana e? Ka tsy haka izany ianao? Manahy aho fa raha tsy ato ianao an, sao alain'ny olon-kafa eo. Aiza kosa akia. Claude koa moa dia be vazivazy ery ko. Hum, mahatahotra aho mantsy sao atoandro mpaka rononoko. Lozan'ny omby mihahaka eo. Izao ary akia ny izy a. Nefa, hum, ok ihany aloha ka. Ndry, fa maninona? Angaha misy zavatra hafahafa no. K'iza no mahita moa? Ny fihevitro anie mantsy mety tsy fihevitrao e. Fa ahoana e? Izao ary e. Hum. Tia anao aho ry Claude a. An? Efa niresaka izany ihany isika nefa antitra teriko etsy ihany fa tena tia anao aho e. Misaotra ry Vatosoa a. Tsy ampy ny fisaorana e. Mba te hahalala fa. Efa tonga ao le olona maka ronono letsy e? Hay efa tonga ao. Ah. Hay efa tonga ao ny mpaka ronono ka miala tsiny aminao ry Vatosoa fa Eny e. somary handeha kely. Za koa nge handeha e. Laozako ary re nareo ry dadan'i Claude a. Eny ary anako. Andeha ary e. Veloma ianao tompoko ô. Ah, ry Vatosoa, somary aty ny lalako fa veloma aloha ianao e. Ty Claude Nosy ty. Veloma ary ianao e. E, mandra-pihaona ary e. Manaraka indray e. Hafahafa. Inona ity mahazo an'ilay Claude e? Iza no tsy niaiky an'iny zazavavy iny tamin'ny amin'ny fijilajilana, indrindra amin'izao maha lasa mpampianatra azy eo amin'ny lycée izao. Hum! Aza hitako marina ka rendrika amin'iny ity Claude ity. Hum! Angamba dia zava-doza. Popopopo. Enga anie ka tsy ho marina izany. Efa tena misary adala mihitsy ireto isika. Iza no mahita raha mba mody menatra fotsiny le Claude fa mba mody miala bala eo anatrehako. Aza misy anie izany. Marina tsy zava-doza. Inona ity zava-doza e? Ary toa miteny irery ange ianao izany e. Ah, avy ianao fa tena misy zava-baovao mihitsy ity. Marina. Zava-baovao inona ry Tony e? Ity zanakao lahy ange ka Maninona? Sarisary zoro amin'ilay kala jilajila ry e. Fa izy ity kala jilajilanao ity e. Ianao koa Rakoto dia mba mahery fiteny ery marina a. Ka marina ange izany lazaiko izany fa sao dia heverinao fa vazivazy e. Eny ary ka iza aloha ity kala jilajila lazainao e? Fa le kala kely vao nahazo toerana nampianatra ao amin'ny lycée re e. Lycée e? Ka maro ange ny mpampianatra vehivavy mbola mpitovo ao e. Ka ianao ity koa Raholitsy. Mody adala ve ianao sa ahoana e? Ndry. Tsy fantatrao indray ve le ikala le mpampianatra le zanak'ingahy Randria mipetraka etsy avaratry ny fivarotan'i Rabefarihy iny e? Ay! Oka, fantatro tokoa iny. Iny. Fa inona marina anefa no miseho e? An? Matetika hoa mahita azy ireo miresaka foana aho. Ka tsy mba tsaratsara ihany kosa ve rangahy raha iny ko? Marina e! Fa aiza ny masonareo izany ramatoa ty e? Any Fa an-katoka? maninona e? Iza no tsy miaiky ny fihetsika sy ny toetran'iny ikala maivandoha iny? Ndry! Aa, tsy mankasitraka an'iny kosa aloha raha izaho e, marina e. Ka ianao angaha no vadiny Rakoto a! Ianao ty koa anie dia efa tsy. Zazavavy sahala amin'ireny ve no vinanto ramatoa ty? Tsy marina raha tsy. Marina ianao raha tsy tolominy iny raha ohatra ka mifamaly aminy. Tsy menatra ny hanao an'izany mihitsy ange ny olona sahala amin'ireny e. Rakoto ty koa dia te hilaza zavatra eo. Ee, te hilaza zavatra ange. Ka mino ve ianao fa ho sahinao an'izany izy e? Tsy efa zava-doza an? Hoy ianao? Hafa hafahafa mihitsy ange ny toe-tsain'iny zazavavy iny e. Iza no tsy miresaka an'izany eto an-tanàna eto aminao? Ianao koa ange Rakoto dia efa matavy filaza e. Matavy filaza inona e? Zazavavy nahita fianarana iny ve tsy mba hahay manamboatra ny fiainany sy handanjalanja izay tena avoaky ny vavany e? Tsy ireny indrindra ve no tena manao azy ho be saina e? Hein? Tsy andatsahana mihitsy ireny rehefa miziriziry amin'ny heviny izay fa dia efa milaza aminao aho. Eny e, ataoko hoe eo daholo izany fa tsy dia hitako loatra aloha ny maharatsy an'iny raha izaho e. Fa ianao ity ve Raoul maninona? Mitapina inona ny masonao? Mitapina Atao tain'omby? izany toa tezeranao. Mandeha ianao mivoaka eto fa tsy. Ee, dia mandany ianao mivoaka eo dia antanio amin'izay olona hitanao eo ny momba azy fa tsy misy izay tsy mahalala azy na dia hatramin'ny zaza bodo kely vao miana-mandeha aza. Tsy misy tsy mahalala azy amin'izany hoy ianao? Tsy misy tsy Nefa mahalala dia azy amin'izany. milaza anao aho fa tsy mba mahalala an'izany raha izaho e! Fanaratsiana fotsiny izany. Tsy mahalala ianao satria sady jamba no marenina ramatoa ty e! Fa ity lehilahy ity ve ketrina sa mivadika lako raika e? Iza lazainao fa Sa tena mivadika lako raika? mitady ady amiko mihitsiny? Tsy ketrina na mivadika lako raika izany. Hum, matahotra aho fa sao dia ianao kosa izany an! Izao fotsiny ny teniko aminao e! Tsy mankasitraka an'iny aho raha mbola izaho koa izaho, mazava aminao izany? Fitsarana ivelany izany e! Zazavavy mba manana ny maha izy azy ihany anie iny e! Dia lalina loatra ity hasiahanareo aminy. Milaza aminao aho fa raha anjarany iny, Tsy afaka ny tsy ho vinantonao na ho aiza ianao na ho aiza. Dray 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 vehivavy mitonatonana kely saina. Dia fa tsy hifamaly aminao eto akory e. Voarainareo ve hono hoe raketa-bazaha izany saonjo nampitondrain'ny olona izany? Efa voaraiko tokoa e! Efa tokony ankizy aza izy ngamba zaiko. Ah, dia efa eo ihany ianao dia avia kely ange aloha e! Avia mihitsy ianao aty. Fa ahoana e? Fa misy inona indray ry Neny a? Izao ange mbola miasa e! Avia aloha ianao dia mipetraha eo e! Ilay faly ve tsy hanao izay asa any? Dia mipetraha mihitsy ianao mahazoa toerana. Hum, fa inona aloha ity mamaky an'i Neny e? Izao e, hono hoa. Hum. Marina ve fa tena miaraka nareo sy kalakely le mpampianatra zanaka Randria mipetraka akaikin'ny fivarotan-dRabefarihy iny? Marina lazaina a! Hum. Miaraka toy ny tanora rehetra e! Zaza niara-nihira ange izay tany amin'ny lycée e! Inona no maharatsy izany e? Ka fiarahana ahoana aloha e? Maro ange ny antony mahatonga ny fiarahana e! Hum hum, efa fanontaniana lalina ery koa ny andry Neny ka. Asa na lalina izany na ahoana fa mba tiako ho fantatra e! Fa hono hoa ry Claude, mba tianao angaha izy iny? Njay indray ilay fanontaniana, tsy fantatro. Tsy fantatrao? Nefa dia efa entinao aty an-tokantranontsika mihitsy ny zanak'olona? Fa izao ve mibatana azy mankaty e? Ohatra e! Fa tsy manana ny tongony akory izy iny e! Asa, ianao ange no anontaniako e! Averiko indray ny fanontaniako, mba tianao angaha hoa izy iny? Averiko indray koa ny valin-teniko, tsy fantatro hoa. Tsy fantatro na izaho no tia azy na izy no tia ahy. Mahagaga izany. Tanora miaraka izao ve? Tonga hatraty an-trano mihitsy nefa dia tsy fantatra ny anton'izany? Fa ianao ve zaza bodo e? Fa mba inona ary no resahanareo rehefa miaraka nareo e? An? Resaka samy tanora fotsiny ko inona indray ary? Eh, tsy mino an'izany aho e. Malaza hatraiza hatraiza mantsy fa tena hivady hono nareo. Marina izany ry Claude sa tsy marina? Hum, ny tsaho angamba no aheloka. Resaka koa nge misy manitatra e. An, ka raha araka izany ange tsy tia azy akory ianao fa izy no tia anao ka misisika sy mamboraka fitiavana aminao e. Tsy izany? Fa inona aloha no maharatsy izany e? Raha mba milaza ny ao am-pony ve izy dia diso hoy nareo? Ka zazavavy sahala amin'izany ve? Izany no atao hoe vavy manambo lahy raha tsy fantatrao. Draidraidraidraidray. Tsy mba niandry hangatahana fa manao akoho vavy maneno. Fomban'iza koa izany? Raha mba tia kosa ve izy ry Neny a? Nahoana no tapelam-bavy e? Nahoana no tsy avela mimotraka izany anatiny any? Tsy dia anaka. Tena marina ny resaka miely. Fa inona ny resaka miely e? Tena zazavavy jilajila ary tena samy mitory fitiavana amin'ny lehilahy mihitsy ny ianao. Dia aminao sy amin'ny olon-kafa koa angamba. Neny a! Ok, mazava izao. Ary dia rahoviana izy no hangataka anao ho vady? Fa inona anefa mahosohoso anao amin'izany e? Na izy nangataka ahy na izaho nangataka azy e. Ah, ry Claude a! Taiza no mbola nisy vehivavy nangata-bady e? Fa inona aho maharatsy izany e? Na izy nangataka ahy na izaho nangataka azy. Zava-dehibe akory tsy ny fanambadianay fa ny fifankatiavanay. Ka azonao antoka ary ve fa hitombina ny tokantranonareo raha zazavavy hafa noho ny vehivavy toy ireny no vadinao e? Hanambady ihany aho. Zaza loham-pianakaviana ka mety ho rebireben'izay akohovavy maneno. Ampiako mihitsy aza hoe akohovavy maneno lava fantsy. Izany an! Mba mahagaga ahy izany toe-tsain'olona taloha izany. Nahoana? Raha mba mambolaka ny kotrehan'ny fony ve izy dia lazaina fa akohovavy maneno. Mba toy ny olona rehetra ange iny e, mba manam-pitiavana koa. Sahala amin'ny lehilahy rehetra ihany koa e. Izao ihany ny teniko aminao ry Claude a. Meteza ho drokitrokian'iny zazavavy iny ange ianao raha tsy ny kioanao no raisinao e. Ny kioako hoe no raisiko? Tsotra ny teniko aminao e. Aza atao mahita an'iny miditra aty amiko intsony aho. Raha te hahita anao izy, dia mandehana any amin'izay alehanareo any fa aza aty amiko aty no mitonatorana toy ny vinanto tsy mahare fosa. Hatrizay aho tsy nino fa zao aho miaiky fa tena hafa noho ny hafa raha ity kalavavy ity. Ianao ange ry neny tsy. Tsy mila anao hiteny intsony aho e. Tsy tiako ny akohovavy maneno. Tsy tiako ny ankizivavy jilajila e. Ka izao ange ry neny. Aoka hoa fa leo aho. Leo amin'ny fihetsikao manoloana ny zazavavy sahala amin'ireny. Aoka izay ny fiarovanao sy tena sy ny fiarovanao azy. Ory vatosoa! Inona moa reto izany tenin-dry tao amin'ny fivorian'ny vehivavy tao an-tranom-pokonolona omaly hariva izany, a? Nanentana ny vehivavy fotsiny aho mba handray andraikitra k'inona indray? Tsy izany ihany ny tenin-dry e! Fa nilaza inona koa ny ahy e? Nisy teny mamoafady ho antsika vehivavy tsy tokony ho notenenin-dry hono, nefa dia ninantsanantsany ery razanako vavy nanambara izany ampahabemaso. Inona izany? Tsy hitako ange izay teny mamoafady noteneniko tao e! Ô ry vatosoa a! Dia heverin-dry ho zaza bodo avokoa ve ny olona tao no tsy ho tafintohana tamin'izany tenin-dry izany e? Inona anefa izany teny izany e? Inona? Aza mody adala eo retsy a! Sa tsy mba nisaintsain-dry akory izany tenin-dry hoe efa mitovy ny lehilahy sy ny vehivavy izao ka ok isika vehivavy mba ho samy mangataka lehilahy raha raha misy lehilahy tiantsika? Marina sa? Tsy nosaintsainiko mihitsy fa Ahatafitohana ny olona atao izany ko! Vavolombelon'izany ary ange dia tehaka mirefodrefotra mihitsy ny setrin'izany e! Hum! Ary sao dia lasa adala ary ndry ity? Dia mihevitra ve ndry fa fisaorana sy fiderana ndry izany tehaka izany? Fanesoana sy fanarabiana ndry izany, izany ny dikany? Tsy izany mihitsy no nandraisako azy ry mama a! Ka tsy izany ve no anaovako an-dry hoe lasa adala ndry e! Aha! Hafaliana ho an'ny mpivory ange ny mandre fa mety ho Tonga ny fotoana tokony mba hivelaran'ny vehivavy amin'izay e! Tsy gaga loatra mihitsy aho raha ohatra ka mirefodrefotra ny tehakako. Diso, diso ary tena diso tokoa ndry fa fanesoana ndry mihitsy hono izany tehaka atao izany, narahana horakoraka mihitsy aza honoko. Tsy mba fantatry ndry akory ange fa zahay ray aman-dreny mihitsy no afa-baraka tamin'izany teny nitsaontsaona nataon-dry izany e! Voahevitra tsara mihitsy ange re ndry mamy e! Leo ny tsindry azo liana sy ny fitaka ataon'ny fiarahamonina sy ny lehilahy amintsika vehivavy aho e! Nefa tsy izany akory no hitenitenenam-poana amin-kafanam-po diso tafahoatra! Izao ry mama a! Raha voalaza ara fa mitovy zo ny lehilahy sy ny vehivavy an, dia aoka hitovy tanteraka ara-bakiteny. K'inona ary ny mahadiso ahy raha ohatra ka mba zao vehivavy no mangataka izay lehilahy tiako ho vady e! Toy ny lehilahy mangataka izay vady mba tiany koa. Dray ry ry lanitra o! Taranak'iza no nanao an'izany? Ny taranakao no misantatra izany voalohany indrindra ry mama a! Raha mbola tsy nisy nanao ihany koa izany tolona izany. Fa loza inona ity lazain-dry e? Mirediredy foana. Ny amin'inona? Marina raha tsy efa tena lasa adala ity. Tsy adala akory fa mbola tena mahira-tsaina lalina ka. Porofon'izany misy tiako any ka efa mba ankitikitihako e. Ty loza ndry. Marina ange izany e. Ho entiko ianareo hangataka azy isika rehefa atsy ho atsy. Ty efa mivadika to. Andray. Zay ve no hangataka lehilahy? Ha! Hanala bara-tena? Zany anie ka nofy. Andraso haniry nify ny akoho. Ianao, avelao aty! Fa maninona aho tsy toninao amin'ny sandriko ohatr'izao e? Tsy hanananao antra mihitsy. Marina raha tsy saika Mangina, nianjera mangina mihitsy fa zazavavy mpanala baraka ray aman-dreny, Ny amin'inona? faniratsira, tsy mendrika ny vehivavy Fa mihitsy. ahoana ka? Inona ny fahotako e? Inona izany teny natsanatsana tany an-trampokolona izany? Hay mbola iny koa. Tsy mahagaga ny toe-tsainareo zanak'i Adama e. Mampalahelo anefa fa Dradradradraina hatraiza hatraiza ny fitovian-jon'ny zanak'olombelona nefa hita izao fa ianareo no tena mpanavakavaka. Misy hafiana amin'ny fanavakavaham-bolon-koditra enjehanareo tao Afrika Atsimo koa nefa izao. Rediredy izany, avereno kely hoe inona ny zavatra noteneninao tany izany. Noteneniko tao fa tokony hitovy zo ny lahy sy ny vavy e. Nodradradradraiko fa tokony ho foana ny kitay telo an-dalana ary namafisiko fa mba hangataka izay vady tianay koa izahay vehivavy. Toa anareo lehilahy mangataka izay vady tianareo. Misy maharatsy an'izany indray koa ve e? Tsy eken'ny fiaraha-monina izany. Satria heverinareo fa mampihena ny fahefanareo lehilahy an? Efa nilaozan'ny toetr'andro izany ry papa a! Tokony hilaozantsika ihany koa. Ka atsimbadika eo daholo ange izany ny fiainana nahazatra e! Tadiavinao atao ambony ambany daholo ny fandaminana voajanahary izay efa hita fa tsara hatramin'izao. Aminao dia ny sarety indray izany no atao ery aloha hitarika, izany ve dia hety? Akorotanao daholo ange izany ny efa milamina. Diso hevitra tokoa ianao ry papa a! Ankehitriny ange betsaka ny sarety atosika fa tsy tarihana intsony e! Adinonao angaha ilay fiara taloha atao hoe traction avant ireny? Atosika ange ireny fa tsy tarihana e! Hitako fa tena te hifaninana amin'ny lehilahy mihitsy ianao an! Manahy aho nefa fa sao dia hanao toy ny jirery zato izy ka ho ho feo foana ny ampita losa fa ny tena tsy ho ampy ataony raim-bava akory. Zany ve hoy ianao? Manahy aho aho fa sao lasa fitan-kinjo fotsiny ny anao fa tsy tsy hahavita ho vitan'ny lehilahy rahoviana ange ianao na ho aiza na ho aiza e! Sady izao koa e! Voalaza mazava tsara ao amin'ny baiboly fa ny lahy ny lohan'ny vavy. Mitady hivadika amin'ny baiboly nareo? Taloha tamin'ny taon'ny 2000 taona lasa tany anie izany ry papa e! Ankehitriny izay efa teny erana no atao. Efa maro ange izao ny vehivavy lohanareo lehilahy e, na eo amin'ny fiarahamonina izany na eo amin'ny asa. Maro koa ny sehatra efa ibakoan'ny vehivavy anareo lehilahy. Mandainga indray aho amin'izany, noho izany tsy ekeko izany e. Tsy izy intsony, tsisy intsony koa izany fahefan-dehilahy izany e, efa diso fotoana izany. Aoka izay ny fanjakan-dehilahy lany andro ry papa, iaraha-mitondra izao ny zavatra rehetra e. Ankehitriny koa efa iaraha-manao anie ny fanapahana e. Izany izao ny filamatra e! Raha tsy izany dia jerevo fa potika ny zo maha olona. Mandainga indray aho? Mangina ianao! Taranakay ve no sahy hiteny an'izany? Menatra aho marina. Afa-baraka amin'ny fianakaviana mihitsy. Efa vehivavy lehibe ianao izao dia izany fantaro fa tsy izaho ange no. No haninona e? No haninona? Ndry! Fa maninona ianao? Fa Ohatran'ny maninona ianao? fotsiny aho aza any. Fampanina ahoana e? Ndana mitsotsotra eny efitra atsy aloha. Hmm. Tsy te hatoraka. Ohatran'ny hafahafa fotsiny izany tenako manontolo izany oay. Eh, so, eh, so, so dia tokony hakana dokotera? Ah, ok sao fa tsy maninona akory ka. Milaza tsy maninona ianao nefa eto ianao valo arika vetivety teo. Ndry. Fa maninona ny vatosoa? Asa hoa fa nilaza fampanina sy hafahafa izy dia io. Fa maninona ndry ko reto ry vatosoa? Fa maninona e? Tsy fantatro ahy. Ohatry ny reraka be mihitsy aho izany ka. Tsy mangatsiaka akory e? Hum, ohatry ny toa tsy midratsy ary izany ko. Hay, hafahafa mihitsy izany ka. Mama, mama. Ahoana? Ohatry ny sempotra be mihitsy aho izany ka. Hay, Randria. Inona ary ity? Ndeha ianao, ndeha antsoy dokotera ka. Eny ary e, lasa. Fa hono hoa retsy, fa inona no nohanin-dry androany no. Mama koa, inona ary no nohaniko teo e? Ary mbola mitady ho sempotra ihany ve? Sao dia mba tokony hamonjy fandriana ary. Aoka izao ka, tsy te hihetsika eto mihitsy aho izany. Ary sao dia tsy tsy nihinan-kanina maraina kosa ary ndry ity e? Iny mama koa be fanontaniana ery. Ny olona anefa izany efa tsy mahazo aina mihitsy. Iza no mahita? Kopakopaho ry mama ka. Hay! Inona ary no mahazo anay e? Vatosoa! Vatosoa, fa inona ary ity mahazo anao ity? Misalebolebo be ny ambavafoko izany ry mama. Malemilemy be aho izany ka. Te handoa mihitsy aho. Fa inona re ity mahazo anao e? Aiza no tena marary anao e? Hay, aiza foana koa ary re izato dokotera. Maninona raha etsy tantanako ndry fa ketsy an'efitra e? Hmm. Aza hetsiketsehana eto aho fa tsy azoko be ny aiko ka. Aa, tsy maintsy makatsy an'efitra ndry fa efa ho avy izay dokotera ka. Etsy, etsy za tsy izy ho tantanako moramora. Mamako, ny olona nefa efa reraka be. Eo e, andao. Ndao fa ny reniko eny fa namatana atsy an'efitra i dokotera sy Randria. Loza, loza ity Randria. Andriamanitra ô, fa maty ve? Maty ve Vatsoa? Tsy maty izy akory e, tsy maty izy fa loza e. Fa loza inona Ravololona fa misy inona e? La, lazao. Manan-janaka ikala Vatosoa Randria. Dray, dray re lanitra ô. Ahoana? Zany hoa, manan-janaka ny zanakao. Zay ary, io ny anao Ravololona, io le nahiko. Zao ny vokany, mitonatona, sokina nanatinafina ianao. Zao ny vokany, Taiza no nisy izay vehivavy nangataka lehilahy? Dray! Dray re Tena razako. lolo fotsy mihitsy Ravololona zany ny hoe mitonon-tena fa ny afo angaha mifidy izay hodorany. Milalao afo ny anao Randria ka tsy maintsy may a! Tsy niharan'ny zao le niharan'ny fitenenana mihitsy, lakana tsy mifidy andriana fa izay rendrika lena avokoa. Dray! Lalima. Zany ny anao rehefa manao ny tsy fanaon'ny olona ka. Afa-baraka tsika Ravololona. Ahoana zao fitondro-mbola. Dray re Randria o. Oka re. Ny vavam-bahoaka no tsy tantiko. Loza ity marina. Aiza ny tany isitrihako Randria o. Lalitiako. Tsy misy fahafaham-baraka mihoatra ity. Marina raha tsy mianatra ny dokotera raha tsy niviraviraiko tao kiala totombitana io. Avelao ho avy eo fa ataoko mahita io. Tandremo Ravololona a! Fihetsika kely foana dia mety ahitan-doza ho voaroro eo koa tsika fa toneo aloha ny fo fa aza dia sendoatra loatra. Tsy raharahako izany e! Manala baraka loatra. Tsy manotro-po manadina Randria fa ka handefitra manamahitsy a! Mahita ahy io androany. Izy no manao ny ataony ihany ka za no hiloloha ny fahafaham-baraka? Mts! Tsy ekeko izany. Avia ndry aty, avia! Hay ndry ilay vehivavy tena nangata-bady! Vehivavy nangata-bady! Eo Ravololona, aoka tandremo a! Aoka hoa. Avelao aho Randria a! Avelao ataoko fa lehilahy bevoka nangata-bady ty. Manala baraka loatra. Aoka hoa fa mbola mbola marary anie izy e. Na marary aza tsy raharahako fa manala baraka e. Aoka ry mama a! Tsy raharahanao izay momba ahy e! Ampy anah izay fa aza sarotanao toy izao aho ka! Vehivavy lehibe ange izaho e! Fantatro fa ny ataoko, fantatro koa ny ataoko ka! Avelao aho ka! Mitady hamono akoho a! Tsy hamelako ity marina! Aza rotirotihanao aho e, ary aza mikasi-tanana akoho ka! Mialà ianao ka! Andao, andao aloha, aoka izao, aoka izay. Nahoana no misy ny zara vilana e? Nahoana no misy ny fiainana miakatra e? Tsy rariny izao e! Enjehina hatraiza hatraiza satria mikatsaka izay mba vady tiako. Aiza ny fandalana ny rariny e? Nahoana no misy ny tsindry hazo lena e? Diso aho za. Mafy dia mafy tokoa ny kapoka mahazo anay vehivavy na ilay tovolahy niaraka tamiko izany izao dia tsy mba diso mihitsy. Aiza izy izao? Nahoana no tsy mba nasian-teny kely akory ny aminy e? Miangatra ny fiainana ka, miangatra e! Miangatra ny tany e! Miangatra ny olona e! Tsy ekeko izany ka! Ravololona! Ravololona! Ravololona avia ianao e! Fa inona ihany izao e? Dray! Fa maninona zanako Randria? Tsy fantatro mihitsy izay nahazo azy e! Randria! Manahoana izy io e? Loza ity marina. Aoka hoe hohenoiko ny fitebon'ny fony. Henoy e, henoy. Akoseho aloha ny tanany e! Randria, manahoana e? Mbola mitempo ve ary izany sa... Ravololona! Ohatran'ny ohatran'ny tsy reko. Ay, lozako! Randria! Lozako e! Randria! Inona no ataoko e? Ndana aloha alaovy le ranomanitra e! Dia koseho ny faladiany. Koseho mafy tahaka an'izao ataoko izao. Ka... Ah, de, ary sao dia tokony haka dokotera aloha e! Aoka aloha e! Izay. Izay ka. Ka ka koseho mafy re. Mihetsika ny tanany Aza Randria. midradratra tahaka an'io ah, fa mba ataovy mafy. Ty lehilahy ty koa midratra maninona zao e? Izay Randria. Velona. Velona ny zanako. Velona ihany. Efa efa mikofokofoka. Velona ka. Misaotra anao Andriamanitra. Fa ity fahafaham-baraka antsika aloha e. Ho zaka ve? Zao, zao ny zaka ny vokatry ny tia tohika an-janako Randria. Vehivavy mangata-bady. Dray! Zao vao tena ho afa-baraka isika Randria. Inona hoy e? Afa-baraka nareo? Aza manany amin'izany foana e. Tsy maintsy milanja samirery ny vokatry ny kiriko aho e. Eny fa na na dia mavesatra aza ny ny ankason'ny fiarahamonina e. Tia tena loatra ny lehilahy ka mampanjaka ny heriny amin'izay maha vehivavy mikatsaka ny anjara masoandrony takonam-dava e. Ka izao no izy ry papa sy mama. Efa mitsinjo lavitra ny ho aviko sy ny voninahitrareo mahasarotiny anareo aho e. Efa nangataka ny hiala eto Arivonimamo aho e. Ahoana hoe? Ka ka ho aiza ianao izany anaka? Ho any avaratra andrefana any aho e. Amin'ny faritra mendrika. Jereo, efa azoko ity ilay taratasy mamindra ho any Port Bergé. Aza mitaitaina amin'izany intsony ianareo e. Any no honina ity vehivavy nangata-bady sy ny zanany. Dray! Dray ilay vatosoa! Izay ve no tsy nahay nitaiza sa Ny fandrosoana no aton'izao. Dray! Dray ilay anako! Natolotry ny Radio Don Bosco anareo teo, Tsiky an-jazavavy. Nosoatan-dRandrianavony Arsène ary notontosain'i Aricom Sarandria. Ireto avy no namelona ny tantara. Régis no Randria. Vololona no Ravololona. Voangy no Vatosoa. Aricom Sarandria no Rakoto. Anjariliva no Raoly. Mahefa no Claude. Nandray feo, Jean Jacques Randrianarivelo.